Rap gasy manerana an'i Madagasikara. Rap gasy manerana an'i Madagasikara. Wa Rap gasy atongilano ary ny sofinao fa lazao, laza, laza, laza. Tonga soa ianao eto amin'ny fandaharana Antsoantso ny Taf. Manakoako na boom bap na trap na dirty na tsy funk hardcore sy ny sisa amin'ny endriny rehetra tsy misy fetsy. Takerana eto amin'ny fanolorana isaky ny azoma amin'ny ora tsy ampoizina, tsy hanolotra pozina, fanolotra clip rap gasy andraisana vahiny, rappeur na rappeuse malagasy. Ty le fandaharana rap gasy 100% manerana ny Madagasikara, arahinao eto amin'ny pejy Facebook na YouTube Antsoantso Taf. Antsoantso Taf, rap gasy 100% manerana ny Madagasikara. Antsoantso Taf, la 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 lastsika fa sao de tara. Antsoantso Taf, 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 Taf. Kaiza daholo e! Tonga soa indray ato anatin'ny fandaharana Antsoantso ny Dago. Fandaharana rap gasy 100% manerana an'i Madagasikara no arahanao amin'izao fotoana izao. Any izay mbola tsy naharaka dia andeha amin'ny fahatelo sady izany ny fandaharantsika amin'izao. Ka tsy ho lava resaka tsika fa tonga dia hanaraka clip telo avy hatrany. Clip voalohany arahantsika miaraka amin'ny Pit feat Skajez Jazz ao anatin'le lohateny hoe Finamanana, clip novokarina tamin'ny herintaona izy ity ry zalahy reto ao anatin'ny La Rue Musique. Zalahy reto moa zany mazoto miketsika hatrany e, fa tsara zay. Dia ny clip faharoa arahantsika, X Crew ao anatin'le lohateny hoe Fianakaviana Isoka, clip novokarina tamin'ity taona ity. Ty vazo ty zany a de ao anatin'le album anjy leroa nivoaka amin'ny faran'ny volana araka ny kôzinjy leroany. De ny clip fahatelo arahantsika miaraka amin'ny Aura izay ahitana an'i Check Mas Cash Legend ao anatin'le lohateny hoe Inona moa izy izay. De arahantsika izay clip telo zay, de avy eo tsika miverina eto amin'ny fandaharana Antsoantso ny Dago. Aza miala. Bah! Rap. Vondrovotra fanatosika zao lasara misy patsa, nisy mividiny any fototra felan'hevitra tsy ho tafa, dia mitsangana ho fahavalo lasa vao maika tiako satria fandriampahalemana sy fitiavana ny fitaovam-piadiako, dia ny soa nataoko rehetra sy za tsy miandry tambiny, mety tsy ho bonetra fa tsy mitomany ho tiavina, dia tsy haiko aloha le namana sy tena namanamana raha hifampizara ananana manao ory hava-manana, fa ny setry fanantanana tsy hampihemotra hiroso elana mingana sampanana, fa za mbola mazoto satria ny fiainana ohatry ny laona, dia za mila fanoto raha nankina tsy moana fa misaina vao miroso, satria ny fiainana ary tokoa atotony ataoko bokona, dia lolo miady foana dia totondra atao mivokona, zakaina ze mitotona satria tsy hay atsy ho atsy raha le namana tsy ampoizina nandova ngiatsy ho gasy. Asiana olana izany fiaraha-mijanona amiko. Finamanana lafo tandrovo mafy io amiko. Tsika ny mpiakama foana. Asiana olana izany fiaraha-mijanona amiko. Finamanana lafo tandrovo mafy io amiko. Tompony ampandalo ny tany, olombelona mpandalina ny tany. Tsy nahavita naminany no lehibeazon'ny fiarahamonina nahitako ny toetran'olona mivadibadika. Avako lava paoziko, avako lava sôsiko, bandy mijoro fa tsy sanatria ny an'lah no araraotiko. Maminavina fa tsy voavinavina, tsy manangana fahavalo fa lalana no hikirakira. Bobako reny midona kely, fiainam-bolo lava fa tsy ilaiko ny tontakely. Anoloana mitsikitsiky, andamosin'ny lahy. Asiana olana izany fiaraha-mijanona amiko. Finamanana lafo tandrovo mafy io amiko. Tsika ny mpiakama foana. Asiana olana izany fiaraha-mijanona amiko. Finamanana lafo tandrovo mafy io amiko. Matetika. Matetika tsy hitovy ny lalana andehanana fa Day avy, day mety ho havanana fa Mandinika ny tokony atao. Matetika tsy hitovy ny lalana andehanana fa Day avy, day mety ho havanana fa Mandinika ny tokony atao. Samy manana fo, samy manana namana, manana havana, manana ny atsy, manana ny ampina koa voroky-tsainy hafa, fa ny any hafa tsy tsotra misy ny akamarazy, de normal ny moral atao ambonin'ny mental, nazy ny azy ny antsika tsy azontsika tsy ho azon'ny papa, samy manofinofy ze nofy ngeza ho aminy, no pain no gain so life goes on, de samy manantena sa edena tsisy boma voarary, tsy hanam-pahotana tsony fampateny ho lavorary, misy ny akama norme, misy ireo mila j'aime, zay ataony lafa za mizanona miaramila zen, vola ve vao namana, zay aloha le kôzy, tandremo mpitaky le mody maniprôzy, ze nandalo nandalo f'efa betsaka ny fake, ny akama safidiana de tohizana ny lefs. Asiana olana izany fiaraha-mijanona amiko. Finamanana love tandrovy mafy ho amiko. Tsika nefa akama foana. Tsy asiana olana izany fiaraha-mijanona amiko. Finamanana love tandrovy mafy ho amiko. Matetika tsy hitovy ny lalana andehanana fa Day avy, day mety ho havanana fa Mandinika ny tokony atao. Matetika tsy hitovy ny lalana andehanana fa Day avy, mandinika ny tokony atao. Music Production. Mandeha ny andro mandeha fotoana fa mbola eo foana tsy miala. Mbola reo daholo ny tary vao même ray inona tsy voazara. Ohatry ny nampameno tiry manana le ambony be ny karaha. Firy taona nigarangidiny zay mipôte main star. SP papa tsy lany fa vao may mamay. Tsisy nanenenako ny revy vita ny raha anakizay. Mbola velona tsisy matoritory raha misy sega de toritory. Fa de mpanamaintina ny ao ambalana fa motodianay mifonofono. Fianakaviana izy ka mbola tsy fantatra ny ampitso. Fa sisiko mipetraka maiky de maximum aloha de efa six. Zay route be tsy lany mambo manaikitra ohatry ny gadra. MC maromaro ny trano miray hina miara manao Nanaovana gang rap bang. fiainana sakana Haiko tiana vehivavy amin'ny filana ara-batana Represent mafimafy kokoa tsy lany soratana Miavana, miafina andraisana mec tsy mila tafana Tsy fanairana ny rap mail ny samy sofina sokafana Iza ary sahy, fianakaviana izy ka tsy anankiray Resaka rap tety aloha amin'ny samy saina mankilay Hatramin'izao amin'ny rap fa ny fiainan'ny gasy mbola mampipilay Manjaka ny dalo fa ny jeneraly eto ka mba fatatay Anatin'ny rap gasy kotorak'izay Raha baby girl slow vao ny thème peine sany narahanao zay Amezaka fanamby rap hatrany Mandefa texte ihany fa sy miteniteny fahatany. Misy fianakaviana ireo mitape, fianakaviana amin'ny rap be. Ankavitsiana natazona tanaty fifanintsanana mafy be. Tsy reko fa tsara ny fototra, tonga dia romotra anatin'ny drafitra mega tsy rimana hoditra. Na oviana na oviana tsy hamototra. Izay solontenana mafimafy amin'ny endrika mirana ravoravo amin'ny fihetsika tonga dia vao mikofoka tonga dia mafana foana ny zavatra atao ary fidifidianana zavatra inoana fenoina mipanga fa tonga dia manda tsy voahozongozona. Asivo beat de basse, asivo mic de casque fa siko freestyle amle farak'izay mitapy fianakaviana izy ka manana mamay ohatra mbola tamy vao nanomboka ny rap aveko foana fa mbola mirepresente ny faritra 200 a. Tsy laitra mbola mandefa le cause mamela takaitra lefa milamina makasitaitra nefa manaikitra eo amin'ny mic fiarahamonina sy tolona ny lafim-piainana maro soratan'ny solontena mafimafy de kôpy tonga de mananga-tanana mametraka hoan'ny akama tsy miala amin'ny hardcore tsy mifoana na de miova amin'ny vanim-potoana malaza matanjaka tsy mba mitsatsaka tsara amin'ny basy voafahana rehefa manavana cause le miavaka tsisy matsakana tsisy fanafa ny vaza mananja Malaza matanjaka tsy mba mitsatsaka 200 karaha. Petraka fa samy migofoka sao de petako de lasa pouvoir. Vatsy mavesatra rima mafonja miletra ao an-dohan'la. Paritaka kapoaka voaboaka nitroka la tsisy quoi. 40 taona ny rap underground hatrany tsy niala. Nanomana tetikady ohatry ny soldat amin'ny tanala. Niaina tanaty jungle amin'ny béton. Tsisy mbola ny laisse béton. Mandona fa raiso le temps. Hardcore style amin'ny leçon. Fianakams tsy mety maty. Mazaka tona amin'ny bandy boma vita mivaly ny atana. Leitmotiv ny firalahina. Sainana entina pitonina. Revy masisina rina fa leo life no entina pitsikina. Check the check the dona kely amin'ny bandy akama. 200 karaha represente eto amy tanàny, tonga soa eto amy Crew FM. Raha film ny life-nay de amle X-Anthem. Misaotra mpokona tolofona fianakaviana ray amsika tsy mivadika amy velirano. 200 karaha fianakaviana ray amsika. Misaotra mpokona tolofona fianakaviana ray amsika tsy mivadika amy velirano. 200 karaha fianakaviana ray amsika. Yeah, welcome to the jungle. Rap mety mbola mampiviky hatram'izao aloha, mbola mafikiky na vatsy na tembaka tekniky famindra sy fiainana ty street. Rap mikorina ao anaty raha mbola tsy niovany rafitra, mbola tsy miala ty rasta. Texte mameno parta, mbola mandrovitra tasta mapetsika alohana laskar. Tifany ty mbola ao tsara, mbola tsy niovany loko fa maika miamafy toto. Novina tsy novany revy X Crew natopoko. Dia fihevitra lara hoe zay natorotoro fa miforoforo niketrika sao ataony lataony loto mikorokoro, tsy manao kolokolo ny saina vita kolokolo, kolotsainy popotro mibattle anaty boribory, volo fotsy no niampy fa ny break mbola mandeha izy tsy miatoka, mbola tsy valaka fa misy mic dépoté fianaka amisabe tsy mitsoka na tsisy mix mipasipasy lyrics aritsika ho an'ny Mikaroka tonga lafatra aravitry ny teny vao tonga vesakevitra naitra fomba fisaina sy fomba fijery kolontsainay fahazo miteny sokajinay MC voaka mivefamena fasana any atsimondrano pisy fianakaviana izy fa hatramy taona 97 am'izao miova ny tontolo fa kofalo hatreto tsy maty lolo, mbola mijoro mananga-tanana tena stasitara sy maiky salambileta mifana. Tsy lany lafa be teknika ny kofy mandatsaka taky tsy miato fafinaretana ho ampikifa tsy miala manohana 200 eo selekena vo tena maiky za mirapy amle mampiaky satria zay tsy manao asa maiky fa dinay tetika maty hay X Crew zay le style duradura mandoro, tsy mila tera fa mila rap mivoaka toroany zay elany andrasana tonga zay sady mazana izy kalesy mamay refesy le matipana mitangana izy ka mandritra anaty live na freestyle. Rapinena efa matitra hardcore be amle pulse rehefa le lakilakiny ela lesy de ty sary ty no kifehana ataovy mirefitra anatin'ny casque maka milamilelamy relax, ataovy am max man akaro ambony kokoa le volume fa ty miavatra tsisy ny lafatra zay manakaiky ny tonga lafatra miakatra miaka ambony de ambony ary avy de avy zay farany takatra hitondra zafanao any ambany lanitra 200 karaha le mitaratra. Amin'ny fo 20 taona zay ny X Crew tsy hoe mifo fa mbola mitohy taloha manaraka ny zava-misy tranga miseho manodidina, manoratra tononkira eto an-trano fa tsy manidiny tantaro amin'ny fiarahamonina ny refirefo ny nofinofy zay antenaina any aoriana ny fitoetra toy ny boky reo zoky nanoro ny tokony ho izy ny filamatra fa tsy ampanajany ray aman-dreny zay nanapesina nanatra. X Crew zay 200 zay fa aiza manao no mitoetra fa tsy hoe zay no miseho milay de mbola reto zay lehilahy tompona andraikitra sy tompona didy ankehitriny fa mbola mirapy mamay. Misaotra mpokona tolofona fianakaviana ray amsika tsy mivadika amy velirano. 200 karaha fianakaviana ray amsika. Misaotra mpokona tolofona fianakaviana ray amsika tsy mivadika amy velirano. 200 karaha fianakaviana ray amsika. Kie, mbola velonaina tsara, mbola velonaina mihitsy, mbola velonainy toa, mbola velonaintsika. Na sol na basse na scale na pic. Iarolona titax skapostasy na pisy. Sangasy bonoma taza sy kofany komi. Fianakaviana rehetrarehetra eto Dago sy any ampity. X Crew represent 200 karaha. Fianakaviana iska mijoro mbola mitohy ny combat. Inona moa zay larima voranjo kely sahirana fiainankasara hatram'izay tsy nahitana mangirana sady zanako maty sady bandy mitapy ka naraisana ny rangonina de inona anaovana rapy fa tsy rera mila tsy vitako maika fa tsy roa tolona ihany mitolona trano satria tosiky ny ampo. Inona moa zay zay e raha eo anatrehan'ny fiainana mirenireny lava mandinika foana ny tontolo iainana mba miposy ihany koa mipandry kanefa tsisy atokony rehefa voadona amin'ny fiainana de mitotondro mba havokony tanjona nefa bobaka mifamafao anatin'ny saina raha ny fibobohana toaka ve zany no atenaina fotoana mandeha ihany nefa tsisy zava-bita rapy atao ihany nefa tsara raha misy mikifa lisan'izany ry Ben le artiste tsisy bia. Inona moa zay zay sa ahoana raha tsy eky ma. Inona moa zay izay? Ha, ny alika za mangarika anay. Be mpanao rap nefa tsisy mpangoraka. Milay urbaine mbola misy mitoraka. Ah, inona moa zay izay? Ha, ny alika za mangarika anay. Be mpanao rap nefa tsisy mpangoraka. Milay urbaine mbola misy mitoraka. Yo! Kinona moa zay izay? Le mbola zaza saina mpampiady tanalahy. Hoe mpanao rap nefa inona akory? Tsy mbola nihinana hot-dog, mbola piletra voanjobory. Am'le misakra vomprisy ny an'olona mandalo ihany elona isan'andro ny krizy. Teo lohany mba teo amerikana mijery clipn'olona mbola mitanitany. Te himaty raha nefa mbola Afrika. Ariary ny ananana mihevitra iny anao clip. Raha tsy haiko ny superstar ny rap gasy e. Rehefa mirevy mbola jam toka gasy e. Anaty vazo miseho tompony lapoaly k'efa mahantra ara-bola tsy am'feno ampijaly. Nofinofiko mba andeha limousine lesy mba hiditra boîte de mba hiala kermesy. Ah, inona moa zay izay? Ha, ny alika za mangarika anay. Be mpanao rap nefa tsisy mpangoraka. Milay urbaine mbola misy mitoraka. Ah, inona moa zay izay? Ha, ny alika za mangarika anay. Be mpanao rap nefa tsisy mpangoraka. Milay urbaine mbola misy mitoraka. Yo! Kaso mba teo hatramin'ny bandy amerikana nefa rehefa mprise miaritra tsy mihinan-kaniny kotina ny galy atoandro ny frais fampitadiavana tesatra amin-dranjoko hoe manala baraka havana diplôma tsy ananana sady mbola tsy mikatro tapahako ny akikeliko raha ialahy ny alazy. Inona moa zay lahy le tsisy mpanolo-tanana seho matanjatsaina satria zanaky ny lalana. 15 ny adiny ray de fa misôsy ao amin'ny kasato mibaty raha makandry io tsisy kôsy. Aza manofo eo ao amin'ny Olympia rehefa mahazo tranom-bokin'olo lehilahy de fa tsy koa zay. Queen, inona moa zay rap gasy? Mitomano gangsta nefa matahotra popasy. Aleo kiany lesy ao raha amle LLTT piso ny samby lahy fanajana ho an'Anosy be. Inona moa zay izay? Ha, ny alika za mangarika anay. Be mpanao rap nefa tsisy mpangoraka. Milay urbaine mbola misy mitoraka. Ah, inona moa zay izay? Ha, ny alika za mangarika anay. Be mpanao rap nefa tsisy mpangoraka. Milay urbaine mbola misy mitoraka. Yo! Inona moa zay izay? Ha, ny alika za mangarika anay. Be mpanao rap nefa tsisy mpangoraka. Milay urbaine mbola misy mitoraka. Ah, inona moa zay izay? Ha, ny alika za mangarika anay. Be mpanao rap nefa tsisy mpangoraka. Milay urbaine mbola misy mitoraka. Yo! Yo, mino angamba fa mbola ato anatin'ny fandaharana hatrany ny mason'ny sofinareo. Ay, haintsohaintso ny dagy io. De efa avy eo tsika misy vaovao ho lazaina fa aleo aloha zany hanaraka clip telo tsika de avy eo miverina eto amin'ny fandaharana manazava an'izay vaovao zay, milaza an'izay moa zany marimarina kokoa. De ny clip voalohany arahantsika miaraka amin'ny Alpha P ao anatin'le lohateny hoe Rakiala. Alpha P moa ahitana an'i Dabo, Rabox, Ramasy tamin'izany fotoana izany. De ny clip faharoa arahantsika miaraka amin'ny TST sy Mas DNK ao anatin'le lohateny hoe Kamikaze Finest. Clip efa elaela ihany izy ity, old school tsara. De ny clip fahatelo farany arahantsika miaraka amin'ny Chas Boss sy Mbika ao anatin'le lohateny hoe Jaola! Ya ya, clip tamin'ity taona ity no namokarana azy 2019. Dia avy eo indray tsika miverina eto amin'ny fandaharana sady misy vaovao ho lazaintsika. Aza miala ihany, haintsohaintso ny Dago, araho hatrany. Peace! Fampiakana kely maifato Lafiny eo aloha Tena mianangadiazy. Ataoko fiainana mandalo foana zany. Tato aoriana foana tsapa fa manonjanonja ny engaly. Io radrana tsy afa-miala f'efa morigaly. Miandry tolo-tanana mba isan'ny mpisandry nefa latsaka ihany. Teo aloha tsy neny nianatra napetraky ny reny. Fa variana teny nanidina tao tsy nahatsapa fa fiainana ho masaka. Mazana ny ady, tafalatsaka io ka tena menjana ny tady. Namindra ny hevitra sy ny saina no avy eo aloha. Natsipitsipy ny fo, toa hevi-teny ho zana-javatra. Tsy efa tsapa fa bibidia ny hatsapazana. Toeran-kiala tsy afa-niala, nanenina ny vita amin'ny tamperina. Io rendrarendra saina nitsana azy ho lavo. Afo ny lalana, tsy afa-miarina intsony. Tony, fa nentim-pandrosoana teny roa. Hitondra faisana. Kiala kely mahay fandoa. Hitondra faisana. Tsy nijery no avy eo aloha. Tena fasana, tena mianangadiazy. Efa fasana. Natsotso anatin'ny gazy. Hitondra faisana. Kiala kely mahay fandoa. Hitondra faisana. Tsy nijery no avy eo aloha. Tena fasana, tena mianangadiazy. Efa fasana. Natsotso anatin'ny gazy. Be fanambola velona tsy nahita an-dalako mibana. Raha kiala kely tsy ampy taona tena nao atalana. Nanala zaza, very hatreo mafy intsiny. Tapitalaka le. Tafita hatreo faniriana. Mety diso angamba fa tsy hisy voka-dratsiny. Ateraky ny habitrana sy ny fila no fitatiny isan'andro vaky zao. Efa ho faly ialahy. Efa sasany ao an-kibo vao tonga saina ka. Mitondra faisana raha kiala kely may fandoa. Tsy mijery ho avy fa naminavina ny ampo. Latsatantsain'ny neny aty aoriana vao matsapa. Fa mafy ny mahazo raha ny habitrana no nanjaka tany aloha. Variana amin'ity hatsarany ivelany. Ireo ray aman-dreny miteny nefa tsy hay lembena. Tanora ianao ka mba tsinjovy ny any aoriana. Fa sao tsy saky lanjainy ity hazo fijaliana. Hitondra faisana. Kiala kely mahay fandoa. Hitondra faisana. Tsy mijery no avy eo aloha. Tena fasana, tena mianangadiazy. Efa fasana. Natsotso anatin'ny gazy. Hitondra faisana. Kiala kely mahay fandoa. Hitondra faisana. Tsy mijery no avy eo aloha. Tena fasana, tena mianangadiazy. Efa fasana. Natsotso anatin'ny gazy. Indrakiala, fa tazako ny saut tabou. Points, hita marina fa mahay fandoa. Aiz, ny hatsarana fe mahatonga dalàna. Samy namana manosika hivarina akany. Sabotage. Ah, tsy mitsinjo ny ampitso. Efa lohataona f'efa mba mahatsiaro mangatsiaka. Ankehitriny ianao raikala efa irery. Mihevi-tena ho fatsy loatra anio ianao vao tena very. Efa tsapako fa kakerin'ny neny. Matoa sitaka amin'ny fiarahamonina ny kibo feno. Isan'andro reny sofinao io foana. Hoe sasakely ankibonao io zao atao ahoana. Dia tonga ho azy tao an-tsainy ny fahotana. Valiny napetrany aleo ny sasalana. Dia hita fa nitondra faisana raikala. Dia mbola an-tsaiko aloha izay tena toy any tantara. Hitondra faisana. Kiala kely mahay fandoa. Hitondra faisana. Tsy mijery no avy eo aloha. Tena fasana, tena mianangadiazy. Efa fasana. Natsotso anatin'ny gazy. Hitondra faisana. Kiala kely mahay fandoa. Hitondra faisana. Tsy mijery no avy eo aloha. Tena fasana, tena mianangadiazy. Efa fasana. Natsotso anatin'ny gazy. Hitondra faisana. Kiala kely mahay fandoa. Hitondra faisana. Mbola be fa manina ny andro Zazakely anao kanto mahay miteny. Natsotso anatin'ny gazy. Hitondra faisana. Kiala kely mahay fandoa. Hitondra faisana. Tsy mijery no avy eo aloha. Tena fasana. Tena mianangadiazy. Efa fasana. Natsotso anatin'ny gazy. DSD Mastolaka. Yeah. Gasy mafia, mafy loha amin'ny filina. Kamikaze finesse tany filina. Ambony ny rime, ambany estime. Sosososy manafika eo ambony estime. Mampety, manafay insta. Demos mandeto kifa mafy DNK. Demos mandeto select insta. Facile am s'insta. Gasy pur. Kamikaze, asa mandahatra fa dur. Very sady very ça fa sûr. Rap gasy, asefite akaray. Bomba ny rap gasy de milay. Kosa miaka maikavy. Bombardeo. Yo finest am kamikaze. Bombardeo. Yo after kill yo papa. Bombardeo. DMK DST bombarda. Bombardeo. Kosa miaka maikavy. Bombardeo. Yo finest am kamikaze. Bombardeo. Yo after kill yo papa. Bombardeo. DMK DST bombarda. Za matesty dianka kamikaze natokazy. Tsy mirato taona ohatry ny voankazo eo maika mamoakazy. Poteko ny jadona. Firy taona ngarangidiny tadingidiny teo amin'ny gadona. Lasa mijery efa tonga ny ora migadona. Didi OC Zix Crew miara-migodona. Vitanisy 21 septambra iny tsy vitaminina. Faritra misy akoa vitamine mirepresente tsy vitamboka. Ny ataoko tsy petatoko misy dikany sariko mipetatrindry mirapy amin'ny foko. Complot eo amin'ny micro mikonkonona flow. Kamikaze finesta soldat mana finsta. Zatiny ao, Batomasa, aleo ireo ifantiny eo. Zay tsy sahy, aleo hinany fatiny eo. Tana, 102, ametraka takaitra amin'ny rap ato ato. Bomba, manafay Insta, DST, Masteny ka masamy testa, public tsy samy test. Masamy rap, anaty orchestre, mandimby scène, boss band sy amasa, rehefa tsy faly, ka suspect, haniny ara-sarotra mila, apetrako eto, tsy mila MC Power Rangers, anaty hira. Bombardeo. Kosa miaka maikavy. Bombardeo. Yo finest am kamikaze. Bombardeo. Yo after kill yo papa. Bombardeo. DMK DST bombarda. Bombardeo. Kosa miaka maikavy. Bombardeo. Yo finest am kamikaze. Bombardeo. Yo after kill yo papa. Bombardeo. DMK DST bombarda. Andamosko katana. Voky antsapana. Tara loatra elara zao fitsapana. Vimamay aho izy fenitra. Aty jenitra taky basina kofa za tsy hemotro. Baisa mibaiko ny kill, baiko ny ville, misaozy ny foko. Kalama ihany ray joko so I kill. Ok, titsy karaoke ka hoe anarake bloky. Zay mafy anaraka mangoky. Okopo eza makadiry, openkiry. Lavitry ny sepo koa arakiry. Tsy misikina daiso, tsy daiso. Bombarda miay adiny maestro. Rap gasy bomba ho an'ny pompam, rap ho an'ny gasy eo ambony Insta s'installe. Fiesta, bomba raha milay manafay Insta. Kamikaze finesta, toy ny atleta ny fetra, atleta ny mainty ny fetra, rap ho an'ny mpikifa rehetra. DST sy Mas DNK ve ny fetra. Arao le raharaha, kopoy ny feeling navoaka an'le gadona gasy. Gadona tiako, Insta vita gasy no asiako. Inspiraka amin'ny taonina, testa maika amin'ny son. Tosta microphone, bombardeo. Kosa miaka maikavy. Bombardeo. Yo finest am kamikaze. Bombardeo. Yo after kill yo papa. Bombardeo. DMK DST bombarda. Bombardeo. Kosa miaka maikavy. Bombardeo. Yo finest am kamikaze. Bombardeo. Yo after kill yo papa. Bombardeo. DMK DST bombarda. Boom. Yo. Ene puto fela. Ha. Bombarda. It's crew DST. Yo. Mas DNK efa teny aka. Just boss represent nigga. MPMBirk 206. Big up Kamaga Balamanas. Kamaga Antala represent Chola. 67. Booyah booyah booyah. Booyah. Asa miady fintana aminay. Asa miady lahatra aminay koa. Fa zay Chola Chola Chola. Samy safa. Asa miady fintana aminay. Asa miady lahatra aminay koa. Fa zay Chola Chola Chola. Samy safa. Just boss represent with the microphone. Mama's Productions. Ciao lai. Purchase your tracks today. Appelle-moi Remena Bila, tsy azo lanao vina no vina. Jaola, zay manafo, tsy matao maso maina mandako. Mbola zaty, miaskiva ty bala mifono vy. Na fasika azo vaky tendrombohitra vitana izany satria soldat izay miafy matany tsy sedra mianjady tsy asiako tomany setra efa ela tanatina game tsy ahilika anaty eo ny blème ha. Tsy nitady lalagna hafa ha. Tanjona ambony tratraro Rabôfy efa nizakazaka fa feno sohony ny anarako ha. Dia nitady tsy nandady mijoro satria lehilahy tsy nikipy tsy hanompo sampy mirehareha satria jaolahy ha. Yo my nigga, big up Samaga, Bototsoko no any. Bra! Asa miady fintana aminay, asa miady lahatra aminay koa. Fa zay jaola, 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 samy ça va. Asa miady fintana aminay, asa miady lahatra aminay koa. Fa zay jaola, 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 samy ça va. Aza magnontany fa zovy moa zany? Ataovy tsotra ihany, mberiky zanatany. Aza mivoalan-draha maro izy koa tsy te hifangaro. Agnaty ziky ty tsy asiako malo. Tsotra hely za manavy-tôla. Boaka Antalaha maso mena ngia tsy miripika aminao. N'inon'ino raha atao zegny tsy bilao. Koa tsy matoky andrama baka ahitanao raha limandraka ngia. Amy lalagna simple hely gogno la hely tsy tia makorely. Nao niany andesiko milosaka avy amboaratsery. Manafo lany aty kondany aty tsy avita nampitamby. Anao koa tsy teza ay barakay tsy ameko tsigny fa maray. Asa miady fintana aminay, asa miady lahatra aminay koa. Fa zay jaola, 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 samy ça va. Asa miady fintana aminay, asa miady lahatra aminay koa. Fa zay jaola, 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 samy ça va. Just boss ny represent nigga. FMBirk 206. Yo yo, dia tafaverina indray ato anatin'ny fandaharana e. Manam-baovao ny fandaharana anio. Ah, tsy inona akory izany fa hetsika karakarain'ny CN Miaritsoa Razafimahery any Abira any. Izany hoe any Antsirabe any, amin'ny 110 any miseho ny tantara amin'ity. Ah, tsy inona akory izany fa fifaninanana rap e. Izay ho kasaina amin'ny 19, faha 20, faha 21 ny volana aprily 2019 ho avy izao izy ity. Fifaninana rap tsaraina daholo ny lyrics, ny flow, ny prestation scenique sy ny sisa. Dia amin'io izany Paka e, Paka amin'io dia afaka tonga any daholo isika na faritra avy aiza na avy aiza afaka mandray anjara satria ny fandraisana anjara dia tsy misy izany hoe inscription gratuite izay ny amin'ity izany araka ny vaovao heno. Dia raha mila fanazavana fanampiny dia tongava ao amin'ny MP any CE Miaritsoa Razafimahery fa eo izany ny tompon'andraikitra mandray anao ao. Dia izay ny amin'iny e! Fa tonga dia hanaraka clip telo tsika tohizantsika hatrany ny fandaharana. Clip voalohany arahantsika, Be maso ao anatin'ilay lohateny hoe Oenla io io a! Clip novokarina tamin'ny herintaona izy ity 2018 a! Dia clip mbola tamin'ny 2018 ihany ny arahantsika faharoa eo a! Miaraka amin'ny Kemira ao anatin'ilay hoe Inchallah! Trap music indray izany a! Dia clip fahatelo arahantsika rnb rap izy ity izany raha ny marimarina kokoa e! Fa rap daholo izany e! Aa! Miaraka amin'ny TSK sy Diamondra. Ao anatin'le lohateny hoe samy adala zany e aa de izy roa reto zany mpivady zany raha ny marimarina kokoa e aa tsara zany mifampizara mozika ao anatin'ny tokantrano iray e sur mintsy e de avy eo tsika miverina eto amin'ny fandaharana mamarana ny fandaharana efa avy eo ndray zany ao anatin'ny haintsohaintso ny dago hatrany aza mbola miala e sur. Rap gasy. Gezageza poto, tonatona ny eto. Lolboto biko, basy abokeo. Tsy manaja sefo, tiako mora bombo. Ahahahay, raikitra palitao mivadika. Hatramin'izay tsy rafitra, mihetsiketsika. Tandremo mifiritika. Pikapika tsy makaiza de manitsikitsika. Miala mailo hatramin'ny bala tsy mavoa io. Zaho ametraka ny game, mandeha mavoatra ny belle. Mpiondana rabo tsy miondana olona, tolana ambany tsy miova ny toy zay. Miakatra foana na misy mifitaka, misy mifingana, faokany ambany tsy vizana, nateraka miratra kintana. Tsy kivy tsy rava, be maso masaka, na mafa sy fifa, fô maika tsy elako, tsakako lako fa fiainana mandalo, lavinao impipa, mitsaky ny mbalo, veloma. Toa matsy mety maya. Penina nino lavo satria tsy ravany nefa tsy miravo maya. Aty ny maso fa zay ny raby hatramin'ny fakany efa hoe tsy amika sy ny sosy faka. Tanjona any an-danitra fa ny anao miady lakalaka. Ho an'ny poto, tolona tsy miova, tolona tsy miova zay ny tolona tsy miova. Hitan'ireo masoko hatreto tsy mipika mena mena. Ndratoka hatreto tsy miova mena mena. Tolona tsy miova tsy miova be maso be maso. Lasa te manatona sa tsy miala. Papy raha tsy miasa ataky tsy elako elana kivy e, tsy elako elana sivy e. Bra sanao flow fa tany dimy sambany tany. Papy lamboly eo ihany reto zay fitondrana. Ohatrany akoatry izany bra. Fa ohatrany akoatry izany bra. Andao, andao, aza tazomina kofa rehefa zao ndao. Rotakany mandeha, be masotsika parepare. Jangilany mandeha, jabra foke foke ah. Zay rapinazy azy kope kope ah ah. Resiko an-tanana, rap za tsy namana. Maiky tika tanana, tonga avy an-dafakanana. Jabr, jabr, jabr. Be masay. Toa matsy mety maya. Penina nino lavo satria tsy ravany nefa tsy miravo maya. Aty ny maso fa zay ny raby hatramin'ny fakany efa hoe tsy amika sy ny sosy faka. Tanjona any an-danitra fa ny anao miady lakalaka. Ho an'ny poto, tolona tsy miova, tolona tsy miova zay ny tolona tsy miova. Satria zay lefitra am'zay nao fa zay mbola mijoro tsisy ôla ôla. Foko am'zay môla môla. Rap ty fa tsy koeta koeta. Maizy ny lafa zay mahasoandro, te amiky ny lafa zay mahafiandro. Be maso tsy maty ozona, kiraiky zay rap lokodiny a. Mirapy amin'ny rap ty rako lazaina maloto vava. Tata mandefa manofy ny ahitany rava, manofy ny ahitany rava. Na izy izy na izy izy, be maso hoe tsy fantany. Be maso hoe mbola zany foana, mbola zany hatrany, mbola zany ihany. Waina yo io, aketa loatra mila, tatsy vao mana, be maso eto an-tana ity. Tsy maty mbola hatrany fara, mafy mohodo mbola tsara sy lahara. Zay lelo hoany ka tsy mila fatafara. Way way, hatramin'izao mijoro mbola tsara, madio tsasy tana, tsy manaiky ho farany. Kolera izay kara, taraiky zay vara. Zay masaha, zay mavozo, zay mase, kamekara. Fomena izay mila. Zay manava, zay manava, kolera izay bala. Be maso mena maso, zay ho avy tsy manava. Marary. Toa matsy mety maya. Penina nino lavo satria tsy ravany nefa tsy miravo maya. Aty ny maso fa zay ny raby hatramin'ny fakany efa hoe tsy amika sy ny sosy faka. Tanjona any an-danitra fa ny anao miady lakalaka. Ho an'ny poto, tolona tsy miova, tolona tsy miova zay ny tolona tsy miova. Tolona tsy miova, tsy miova. Rap. Poteko ny game, salopeko ny femelle. Nisanisa mitady andrendrika na ny aty calibre. Ny bitch ny elahy miondrika no mipipa sy mivoaka libre. Andramba faly nambafany elahy ny 6 milimetatra. Asa voaka bro. Hydraulique rehefa tsisy bala fa zao de mamelatra. Impiry naveriko na sasa na sebio to de mamelatra. Petsilena no mivoaka avy hatrany ny fony ny to de mitselatra. Mafy loatra ho anena ny moko no manoatra ny ro kamikaze. Zanano tsy anaovako fity satria za avy eo kamikaze. Poteko ny rapin'ila na mbola vao miketrika. Mbola maso manonofy ny andresy ianao satria za tsy ho rendrika. Aviko amin'ny volany Katary ny lanitrela. Na firy na firy ny testa tsy maintsy ampitoviko amin'ny lalitrela. Hatramin'izay nitetaka mitovy amin'ny trano tsy voalalitrela. Ratsy ny anaty ny ivelany tsy maintsy poasatrokela. Efa tsy ambavako intsony ny hoe faharesena. Tsisy afa-tsy ny fampijaliana sy sahanena fahalemena. Fahaizana fitaovam-piadiana zay mitoko faran'izay rehetra. Azonza hoe flawless musique avec kinga vazamena eny. Raiky mirap. Ke mirap. Enjala. Enjala. Fa enjala. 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 Fa enjala. Kembirale injala. Motherfucker. Peseko tsakerany amy sirefenla elany avelako itatara. Ipira no miarike tatety ze tratrako lohany misara. Flawless, flawless. Tsy hamokatra mihitsy andrafoana ny aloatra. Fa aizany elah tsy akorikeko ny fity fa maivana loatra. Avy manotany tsy alala sy ny trap fa mipetra tsara. Avelao le mozika atsika ny tantara foana no tsara. Si de le veut, azoko ihany namboara. Le zava-retuna peseko ny rap ajena parafaky mirap. Ke mirap. Enjala. Enjala. Fa enjala. Enjala. Fa enjala. Fa enjala. Kembirale injala. Motherfucker. Rap. Indraindray za be fo, indraindray za be vava. Nahatonga antsika roa miadiady lava. Enao ko momba nanao zay nataonao fa tsisy nitritrany hoe aka vaovao. Fa teny ihany, teny ihany zay nifangaro teo nitambitamby sy any ihany. Be ny teny ratsy fa teo koa ny teny mamy fa tsy naravantsika izany. Mety miova intsony ilay fitiavana efa novoleko, efa novoleko. Rehefa hoe enao de enao ihany, rehefa hoe enao de enao ihany. Tsy mety miova intsony. Yeah, tsy hoe fitaka ny tokony apetrako ry tiako, ka tsy hisy hitaka fa na marary azy iafiko. Manorana azy androany, rahampitso mbola hisava. Ny alina maizina fa ny andro tsy maintsy hazava. Ny afo miredareda ary indraindray mitsilopilopy. Foko mirediredy tsisy anao andro tsy roty. Ekeko be tembava mila vany mitabataba, saingy mitebiteby avy eo fa matahotra sao rava. Fa ny antsika le hoe mandrakizay doria, karaha tady angatsiaka tairo lesy lomba dory. Tsy menatra ny haiko hoe za mba nanao hadisoana, ka tsy ho reraka any andady andeha hivalo de hifona. Averiko ny teniko le hoe tiako anao tsy neniko, tsy afeniko fihetsiko ny foko lasa dia peine. Ka raiso ny tanako avy ho tantanako, dadan'ny zanako ianao ho fananako. Lasa adinoy ilay fo mitohy kôziko no de mibanga fenoy. Mety miova intsony ilay fitiavana efa. Enao rery ihany anie no fahalemeko e. Fitiavana tsy mahalela fa mankarary aloha ekeko e. Raha mijaly anefa tena fanafody e. Tena lasa adala ohatran'ny voan'ny ody e. Efa gadranao zaho e. Ozy tsy dada hoe zay tiany alafatory. Ity mafabe ny fo dia akatory. Tsy mety miova intsony. Ilay fitiavana efa novoleko. Rehefa hoe ianao dia ianao ihany. Rehefa hoe ianao dia ianao ihany. Tsy mety miova intsony. Mbola entsoentso ny Dago hatrany no arahanao eto amin'ny fandaharana eto amin'ny pejy HH Dago. Dia eto aho zany dia mbola manentana antsika mpiangaly rehetra tsy ankanavaka efa ao anaty rap gasy zany e. Hoe raha te handefa clip na te hivahiny amin'ny fandaharana dia tongava ao amin'ny MP an'i HH Dago. Ao zany tsika no mifampiresaka dia hita eo ny atao e. Dia tonga dia hanaraka clip telo avy hatrany tsika hamarana ny fandaharana Aintsoaintson'i Dago. Clip voalohany iarahantsika miaraka amin'ny Vy Mamaya ao anatin'ilay lohateny hoe Antso ho anao. Ary ny clip faharoa arahantsika miaraka amin'ny avy any Antahamanga any e. Misy an'i Jibango ao anatiny, Jodasy, Shadow, Josimena Makoa sy ny sisa e. Ao anatin'ilay lohateny hoe Antsika iaby e! Ya ya. Dia clip farany arahantsika miaraka amin'i Inta feat Kogara, MBL ary Rô Rakoto ao anatin'ilay lohateny hoe Tsy mitapoka. Dia tsy mitapoka ny fandaharana ve? Hahahaha. Dia ankavanany ihany daholo izany e, bien sûr. Dia. Amin'ny heriny toy izao indray ny fandaharantsika Aintsoaintson'i Dago a! Ary manana mba hena ny fandaharana atsipy eto ihany izany a! Sy eny amin'ny pejy eny moa izany a mbola hamafisina eny e! Dia amin'ny heriny toy izao indray a! Isaky ny azoma moa izany ny fandaharana Aintsoaintson'i Dago eto amin'ny pejy ofisialy a! SH Dago a! Izay efa manja-pihaona sy manja-pijery indray a! Peace! Tsy vokatry ny foko fa ny lasako tsy maintsy ho babeko satria hatramin'izao tsakako feno loatra, feno loatra ny kapoakako any aminao ny eritreritro. Androany ho fahataperana marika fa nisy ny fiandohana saingy tsy misy anao. Sarotra raha hoe hitsiky ny tavako tsy miaraka aminy satria nenay raha marary ny havia latsa-dranomaso ny ambiny indrisy fa tsy maintsy misy ny mandao. Anjaranay izao no hisokafan'ny varavaran-kazo hamaky ny varavaram-bato. Anjarantsika no mipetraka ampaherezina satria tsy maintsy misy izany mba tsy hitanila ny eto sy ny any. Tsy maintsy misy hono izany saingy hatreto aloha tsy zakako. Hatreto ny foko tsy zatra na 13 izay sisa no andatapatra tsy fidiny fa fandaminana tsy misy resaka raha mety asako nanao risoriso mba hijanonany eto anilan'i neny sa sisy roa sisy sivy izay nankahala lasa nankamamy satria ianao lasana satria isika tsy nifanao veloma satria ianao tadiava zana-mosofina. Fa mbola te hiantsoantso mafy hamerina ny fisiany Hamerina ny lasa fa mitamberina foana ny andro nitoviany F'iny, tsy azoko ny fiaviny Tsy noko nefa tsy afaka nataoko ny nihazona Mafy ny fihodinkodin'ny tsiaro tsy sasatry ny mandevona Hoe ohatr'izay aho nanolotra tanana Tsy afaka averina Zao vao mandoro miadana zay rehetra Tsapako ny avotra tsy henoko ny antsonao hoe mila vonjy aka avelao ahy saona ary fa fotoana zao Ho an'iza marina hamono ranomasoko raha tsy ho anao Zo andreo sisa nanamborana tsy sahy naneho fa rava. Fotoana zao anenenako nianatra. Toromarika antsika ho fitiavana mbola saika amelana kanjo. Tsy vonona hatramin'izao satria tapakelatra. Vao nianatra mindraka niantso anao ny tonga niserana. Mbola faniriako hatramin'izao tsika mitafa saingy anaty nofy sisa. Tsy afaka hifamihana na hifandratra na hifampihavana na hifamela. Nataoko akory azy hoe hiara-dalana. Hoentiko aiza azy ireto faniriako mbola maro. Ho apariko amin'ny zan-kapoakako feno. Ho aparitako aiza ny hatezerako. Satria sara amintsika dia sarisary fotsiny ihany. Tsy tena izy ireny. Fa mbola te hiantsoantso mafy hamerina ny fisiany. Hamerina ny lasa fa mitamberina foana ny andro nitoviany. F'iny, tsy azoko ny fiaviny. Tsy inoako nefa tsy afaka nataoko ny nihazona. Mafy ny fihodinkodin'ny tsiaro tsy sasatry ny mandevona. Hoe ohatr'izay aho nanolotra tanana. Tsy afaka averina. Zao vao mandoro miadana ze ratra Ratra setriny ary matetika miafara amin'ny ranomaso. Tsy ahoako na misy asa milaza hoe tsy ampaferiny. Satria efa taona vitsy no niarahako taminy. Natsapako amin'izao fa tsara izy tamin'izany. Tsy ampy ahy 10 taona niarahantsika. Ary nihaiko satria ianao lasa vao tsapako fa mafy ny fandao. Dia aleo aho eto fa misy fotoana hitsakoko ny aton'izao ny andro sisa iainako. Tsy hitsahatra raha tsy ho valy ny fanontaniako hoe inona no antony. Ty ho anao ty 26 febroary 2015. Nahafantarako fa nananantena mafy asa fa tsy nasakana ny fihazakazahana izany. Androany hangina satria tsy haiko ny hamerina izay mety teny tsy voahevitro. Androany fanginana an'io laiko satria ny foko miafina tsy mety handray Fa mbola te fampiononana. hiantsoantso mafy hamerina ny fisiany. Hamerina ny lasa fa mitamberina foana ny andro nitoviany. F'iny, tsy azoko ny fiaviny. Tsy inoako nefa tsy afaka nataoko ny nihazona. Mafy ny fihodinkodin'ny tsiaro tsy sasatry ny mandevona. Hoe ohatr'izay aho nanolotra tanana. Tsy afaka averina. Zao vao mandoro miadana ze rehetra notenenina. Tsy vokatry ny foko fa ny lasako tsy maintsy ho babeko satria hatramin'izao tsy zakako. Feno loatra, feno loatra ny kapoakako. Any aminao ny eritreritro mandrakizay, mandrakizay. Mandria-piadanana amin'izay. Eia! Tsy garantie talôha. Anao mahay gong-na tsy garantie talôha. Mbola arahagna le very. Tsy tia lala, zaza navela jiaby tsy afa-miala e. Yeah. Ino koa me? Ino koa me? Tandrignesa fa ho anao ty. Yeah. Yao, alô atsika hiara-kentana avako aby. Tavela ke atsika koa tsy hetsika camarade. Firaisankina joro andao atsika hifankatia. Atsika olo araiky andao atsika hiara-dia. Hifagnome tagnana. Ya fa ny asa tsy vita koa tsy mijoro fihavanagna. Aiza ho aiza ary ki agnanakôry? Ka tsika samy Malagasy tsy hifankatia. Aiza ho aiza ary ki ho karakôry? Ka tsika samy Tamatave koa tsy hifampizaha. Ka ndao atsika antsôvy za mbôla ambadika agny. Zahay ny ambany maso fa aza variagna ambadika agny. Faty olo angamba vao hitologna agnarigna ny lasa teny fotoagna mbola misy mila ty an-tagnanao tanindrazagna malalanao aza digna Gasikara fô fanagnanao zay mitambatro ny vato tokony hifagnamitsika fa tsy mifamahagna tanora gasy koa zahavano avy atambara hery tsapagnany dako fa manahy iombonantsika nero Madagasikara ny lovaintsika ka tandremo ho an'ny zanaka amam-para. Gasikara le gasy jiaby, Madagasikara tsy mizara. Fanagnantsika jiaby zala Gasikara, tsy olo araiky mandidy fô samy managna ny anjarany. Gasikara le gasy jiaby, Madagasikara tsy mizara. Yo, am tanàgna, tany diavinay zao tany malama. Kôfa azon-dratsy akôza hoe azôvy zahagna. Fihavanagna va izy tsy saro-bahana. Fôtony io, antsika Malagasy kara tsy mampino. Olo tany raika nefa tsy mifampitsinjo. Kôfa sendra ny sarotra malazy mifagnadino. Agnatin'ny môramôra tsy hagnino tsy hagnino. Nakiringito malemy volo maizigny makomena. Nasombisan'ny lay rifoazan'ny mandraigna, nasombisan'ny fivolagnany fô fankahazo razakaigna. Madagasikara tanindrazan-tsaina, isaka tsabo raha mitam-pihavanagna nofon-kena. Ambelantsika fitiavan-tegna, hey! Vary tanenina manonga, tsisy miala maigna. Safezaigny zao ny raha ilaigna, fampandrosoagna ifotony koa mbô tavandraigna. Président-pokotaninay zay koa rô mbô tiaigna e, vangongo an-tampony agny fahefagna kay mila rasaigna. Erany koa zay ny an-tsaina samby an-tsaina. Iombonantsika lero Madagasikara, ny lovantsika ka tandremo ho an'ny zanaka amam-para. Gasikara le gasy jiaby, Madagasikara tsy nilaoza raiky. Tanànantsika jiaby zala Gasikara, tsy olo araiky fa diso samy manana ny anjarany. Gasikara le gasy jiaby, Madagasikara tsy nilaoza raiky. Zay Gasikara ty mahazon-draha, tsy mipetraka mitady zay raha ampanjaka. Teny zao lasy teo mitraka mba miketrika, de aza mipetrapetraka sao lanakeny hetsika. Gasikara ty antsika rehetra, ka za megnamegna tranao agnaboaka fihetsika. Tsy nenao ny antsika jiaby taninay malala ô, kotragneky zegny anao aboakanay le otaota. Mila unity amitsika samby Malagasy ampanjaka fity diso azegny mifandraky segny fagnahy angôvo jiaby atambaro bô karakory ry bango mevany mifangaro ke tandrigny safegne agnazava ny fonao Madagasikara ny tanindrazanay malala ô miara-mandedogno ke malalagasy olo araiky fô miara-mamindry fanina tanagna kalô iambagny. Iombonantsika nero Madagasikara, ny lovaintsika ka tandremo ho an'ny zanaka amam-para. Gasikara le gasy jiaby, Madagasikara tsy nilaoza raiky. Fananantsika jiaby zala Gasikara, tsy olo araiky mandidy fô samy manana ny anjarany. Gasikara le gasy jiaby, Madagasikara tsy nilaoza raiky. Iombonantsika lero Madagasikara, ny lovantsika ka tandremo ho an'ny zanaka amam-para. Gasikara le gasy jiaby, Madagasikara tsy nilaoza raiky. Tanànantsika jiaby zala Gasikara, tsy olo araiky mandidy fô samy manana ny anjarany. Gasikara le gasy jiaby, Madagasikara tsy nilaoza raiky. Pura pura ihany, pura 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 foana. Vazo avoakanay tsy ndoavam-bola raiky taona. Henta mijoro foana petsika. Gasy mandrakizay voatery tsy maintsy hiketrika. Tsy afaka andeha mafy noho ny lamozika, kanefa raha henoina tena tonga dia mampifika. Tsy mampire Malagasy ve mahavita an'izany, indrindra indrindra hoe cowboy tokana ihany. Vazo sy manoratra mamoaka katakata, ireo mpanenjika mitonaka lasa mitatatata. Manentana ny boky na hijoro hatramin'ny farany, ambonimbony tanana fa pure no anarany. Ho an'ny bandy sy ny sipa tsy manan-kevitra ambady, fa mahitsy tsy mivily tsy manotanota faty. Ka raha tonga tonga tampoka le aingam-panahy, ataovy pure tsy mitapoka isaorana ny Jah. Tokana aza mba tapohana, ambony tanana mivokona manohana. Misaotisaoty miakavia, misaotisaoty miakavanana, ambony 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 tanana atao tokana, aza tapohana, ambony tanana mivokona manohana. Misaotisaoty miakavia, misaotisaoty miakavanana, ambony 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 tanana. Tanana posina loha mba ô, boxe ro mba ô, de raha mba mety ao de vahaolana fotsy, zay vonona veste, vonona foko, mozika tiako, rap natao, hip hop ny antoko, savata magady Antsirabe Ambositra, zay manao be Ambositra, zoky be zay mbola manampitosika, fahombiazana tsy avela mandositra, mitady vola ianao gisitra, ny andro vola anao dositra, zany mipatipatiny, de zany mipotipotiny, de zay kozina manan-danja fa tsy hoe tsisy fotony, tsisy hoe zandrizandriny, na hoe zokizokiny, fa kama vony elana kelikely na bokobokony, eka fa cause positif be lo à l'aise, ela ty alaza, olo ty f'ela ty loaiza, ze manontany valiko be hoe ioka zakaiza, zany kolontsaina mainty pura zaza lampitaiza. Ataovy tokana aza mba tapohana, ambony tanana mivokona manohana. Misaotisaoty miakavia, misaotisaoty miakavanana, ambony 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 tanana atao tokana, aza tapohana, ambony tanana mivokona manohana. Misaotisaoty. Tananeo, Tananarivo, Tananareo, Tananarivo, Tananarivo. Ny zavatra vitan'ny tananay de zay tsara nananay nomenay namanay ma ny andro mangatsiaka na mamay pura no marika tsy mila na mila manaraka drafitra vaza matory fa pira le tafika fototra seka tsy misy mitapoka tsy mety boboka tsy mety safitra basy tsy maintsy mitomboka fa mifasila asila everyday mila nasila. Aleo mitokana, aza mba tapohana ambony tanana mivokona manohana misaotisaoty miakavia misaotisaoty miakavanana ambony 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 tanana totokana aza tapohana ambony tanana mivokona manohana misaotisaoty miakavia misaotisaoty miakavanana ambony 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 tanana. Rap gasy manerana an'i Madagasikara. Rap gasy manerana an'i Madagasikara. Wa rap gasy atongilay marina sofinao fa lazao las las lasa. Misaotra anao nanaraka ny fandaharana Etsoetso tako hatramin'ny farany. Tsisy sarany f'efa samy nahazo ny anjarany. Tete Cœur aloha ny teo amin'ny lafiny ara-teknika rehetra sady nanolotra ny fandaharana tsy faninanana fa fifanampiana sy fanomezan-tanana ho an'ireo Malagasy tapaka sy namana. Dia isaorana ny mpanaraka ny fandaharana isan-kazoma Aintsoaintso ny tako lesy ny ga. Ty le fandaharana rap gasy 100% manerana an'i Madagasikara. Arahinao eto amin'ny pejy Facebook na YouTube Aintsoaintso ny tako. Aintsoaintso ny tako. Rap gasy 100% manerana an'i Madagasikara. Aintsoaintso ny tako. Zay manome fotoana amin'ny herin'izay ho an'ny mpikifa rap gasy. Aintsoaintso ny tako. Tako. Tako.